manina fa ohatrany hafahafa be zany le lokokodotro am'le caméra. Eny allo tokoa dia atomboko ty fa efa hariva be ny andro. Miarahaba anareo rehetrarehetra tavaferina soma tsara eto amin'ny chaîne sy miarahaba anareo amin'ny alalan'ity Vidmas ity indray. Androany dia vidéo nangatahana na horonan-tsary nangatahana no atolotro anareo dia ireo paletiko rehetra. Mety tsy paletiko rehetra reto satria misy sasany mbola ary ambadika be ary dia kamo be zany haka anazy, fa ireto zany aloha ny eto dia ireto zany no asehoko anareo. Elaela kely izy vao vitako fa miala tsiny fa enganeka mba afapo ihany ianao ilay nangataka anazy na dia zany ary. Faharoa manarak'izay aza dia rarahina loatra le voloko fa tena tsy manam-potoana ny anaovana volo tsony kely maman tena efa vizana be ako androany dia zao aloha zany ny azoko atolotro anareo dia enganeka tsy mampanina anareo da avetrany ary. Voatsika anazy dia ity kely indrindra kely dia kely ity avy amin'ny Cosmetics le izy ity le old packaging le tam'le Michou fana le mbola vao nanomboka nanao ny produit namoaka ny produit dia ity no nataony dia ity la izy sala am'izao paoziny. Ity le shade play dia misy borosy kely niaraka taminy mazava ho azy fa reny tsy mba tehiriziko. Tsara dia tsara izy ity efa nampiasako tamin'ny vidéo sasany efa nampiasako tamin'ny vidéo izay nampianariko anareo. Ny faharoa manarak'izay dia ity limited edition angambany izy ity satria collaboration niaraka tamina youtuber sa blogger Ashley Tisdeli ndraika koa miala tsiny tena tsy fantako le olona fa neutre le izy ohatry zao dia tena tiako be mihitsy. Misy anarana izy ity dia ajanoko eto fa efa nampiasaiko tamin'ny vidéo sasatsasany ihany izy ity asiko swatch kely ihany iny zao hito misy blush izy misy highlight, misy bronzer. Mety tsara mihitsy ho an'ny olona izay mbola vao manomboka maquillage. Tsara izy ity ka tsara tiako izy ity dia zay zany avy amin'ny Pejy Cosmetics le faharoa teo. Dia manarak'izay indray color pop no asehoko anareo ity azoko tamin'ny Christmas tamin'ny eritaona tany amin'ny namako dia give it to me straight no anarany avy amin'ny color pop dia ohatry izao ny ao anatiny. Tsara dia tsara mihitsy izy ity tiako be mihitsy so candide zao ohatra ny ataoko swatch ho anareo zany ny atsarany zany. Color pop tsara be ny palette ny color pop. Ity ny palette voalohany ananako avy amin'ny color pop tena tiako be mihitsy. Rasinge ataontsika biblante indray ny sony alaitsika dia biblante zany ny atsarany zany. Tsara be mihitsy ny color pop zay zany ny amin'iny manaraka indray dia the warrior avy amin'ny Juvia's Place. Ity sady ampiasaiko amin'ny tareno ampiasaiko amin'ny maso rehefa tena maiky iny ka tsy kamo be aka bronzer sy blush sy ny ohatry izany dia ity fotsiny ampiasaiko. Ity nampiasaiko tamin'ny photoshoot na tamin'ny Christmas tamin'ity taona ity satria ngeza be le panina dia afaka omby brush atao amin'ny tarehy. Dia ity foana nataoko blush dia ireto ny bronzer sy contouring dia vita dia ataoko amin'ny maso ihany koa reto. Dia ity zao zany ny atsaran'le izy rasindray alaiko ange ity orange ity lokom-boasary tanareo zany zara fa nipetaka ny tanako tena tsara tena tiako ty ny palette ny Juvia rehetrarehetra moa zany tiako daholo. Dia ny asehoko anareo manarak'izay dia ity forever nude ity avy amin'ny Pejy Cosmetics limited edition koa izy ity dia ohatry izao ny paoziny. Na roa eto tsy mbola nikasihako mihitsy ireo dia misy fatao amin'ny maso reto.
mety ataoko vidy vanity ty na omeko ankozinako rehefa Madagasikara fa ohatrany tsy ampiasaiko intsony de misy palette de tena tian'ny olona rehetrarehetra ty le naked original ity naked palette nivoaka voalohany indrindra na nivokariny Urban Decay lay marka naked no anaran'ilay palette de sala amizao tsara be zao le izy indrisy fa tsy mamokatra an'ity tsony Urban Decay efa nilazay mihitsy zay rasinge toasted zao ohatra ny alaitsika toasted ataoko eto zany toasted tiako be mihitsy ty palette ty efa niresako anareo efa be tanaty vidéo ako mbola ananako tehiriziko mandrakizay ok palette manaraka ho resantsika de ity anankiray ty avy amin'ny Anastasia Beverly Hills Subculture palette be de be ny olona tsy tia an'ity be de be ny olona matahotra anazy nefa de tiako izy ty tany amin'ny TJ Maxx ny vidanako anany ana de mba tsy full price fa jereo angeny akanton'ilay tsara be jereo ny akanton'ilay loko ndrasa nge ito zao ny alaitsika ito electrique ito lasa alaitsika ito ataotsika izy ataoko eto zany ny electric zany ny akanton'ity palette ty edge koa alaiko somary motarda ataoko eto zany ny edge hitanareo am'izany akanton tony palette tony tena tiako mihitsy angambany ataoko tena izy sa tsy indray ty manaraka fa tiako be mihitsy zany ty palette ty mila fotsiny mitandrina fotsiny hoe malefaka ny tananao mampiasa anazy de zay fa tsy de misy problème be firy tsy tako hoe ino zay ny amin'iny de manaraka ataotsika mbola Juvia's Place ihany tony The Masquerade mini palette ananako efa hitanareo tamin'ny vidéo be de be naseho ako palette tiako indrindra naseho ako misy an'ity efa tena well love those izy ny American zay ohatra zao ny poziny de sala am'izao ny ao anatiny efa hitanareo efa imbidibitika tsy resako betsaka itsony tsy anaovako swatch ihany koa satria efa nanaovako swatch tamin'le vidéo zay fa tena tiako ty ny Juvia's Place palette voalohany indrindra nananako tena raiky pity moa zany raiky pity moa ny filazan'izany samy tara ve I fell in love ozy izy ny teny American zay ny amin'iny de manaraka Carly Bible efa hitanareo tamin'ny vidéo be de be koa ty tena tiako koa ty efa limited edition ty de tsy mamokatra an'ity tsony izy fa be de be nareo no vidy an'le izy taty amiko ohatra zao indray mipozipoziny rasinge ity ny ataotsika swatch zany swatch zany rasindray le maty ohatra ny alaitsika sa ohatra zao ity zao ny alaitsika zany Carly Bible palette tsara tiako mihitsy izy ty sady tsy de lafo tena mahafinaritra anaty palette ty Carly Bible CBH Cosmetics ny tiako lazaina raha ohatra ka tsy azonareo collaboration na youtubers sy BH Cosmetics manaraka asiako anareo ty 24 karat gold ty fanomezana tamin'ny namako ihany koa izy ty tamin'ny Christmas tamin'ny taona raha tsy diso ohatrany tsy mamokatra an'ity tsony zareo de zany tsy ampiasaiko anazy amin'ny vidéo fa mety ho ampiasaiko amin'ny farany taona le satria be glitter be mihitsy ohatra zao ny ao anatiny jerena ohatra zao izy tsy maninona fa tena glitter daholo izy rehetrarehetra ny tena marina raha sy nge ataotsika self made zao ohatra ny alaiko hoe self made ataotsika eto self made pretty please koa zao efa nampiasako tanaty vidéo izy ty raha tsy diso
mivoaka ve izy zany e, le izy koa glitter vongana dia tsy hita tsara. Io fa tena za aloha tena zavatra tsy mampivantana, tsy mahavantana anahy mihitsy le glitter ohatr'itony, fa mety rehefa mifety angamba dia izahako atao zany amin'iny dia by Babs Beauty vao nampiasaiko voaingana tamin'ny vidéoako ity en collaboration miaraka amina youtubeuse ihany koa, youtubeuse mahafinaritra be anazy izy Babs Beauty asiatique. Dia sahala amin'izao paoziny tena hafa mihitsy le paletiny sy ny loko izay ao anatiny, afaka mbola manao able ohatra zao able zao ny alaitsika ataoko izy ataoko eto iny zao ohatra ny able hitanareo amin'izany ny accountony mbola misy an'ity Madagasikara raha ohatra ka lininareo Babs Beauty tsara be mihitsy ny collaboration araka tamin'ny BH Cosmetics koa le izy. Manaraka dia Revolution Makeup Revolution efa hitanareo tamin'ny vidéo nampiasaiko ity, raha ny tena marina tsy dia tiako le izy satria tsara fotsiny le izy am'le eto, fa rehefa ampiasaina le maty tsara fa le mangirana tsy dia hitako hoe makaiza. Ndrasonge aseoko anareo ohatra zao hoe ity zao ny alaiko dia hitanareo io amin'izao fa ito le izy ito tsy mivoaka le izy, ndrasonge angalako zavatra hafa ohatra zao hoe tsy mangirana nalaiko fa ohatra hoe ty shimmer ty ohatra, lasoko fa ny tanako ngefa maloto be. Ataotsika aiza indray izy, ataotsika eto amin'ity be folo be ty, hitanareo amin'izao reto zao le teo dia reto ito nataoko fa teo tsy dia mivoaka le izy. Mety hoe mila lemana ve ny borosiko sa ahoana ny ampiasaiko anazy torohevitra fa tsy dia mivoaka le izy, tsy dia tiako e. Manaraka ity ELF ity, ELF ity opposite attract no anarany, sahala amin'izao ny loko ao anatiny, samy hafa be zavatra hafa mihitsy ny asehony eto. Ohatra zao easy going zao ty purple ty zao ohatra ny alaiko volomparasy, ataoko aiza indray ataoko eto zany ny easy going amin'ny ELF zany. Ohatra indray cheeky zao ny alaiko ty orange ty, tataovako tanako madio cheeky ataoko eto anatiny eto koa zany ny ELF. Hitanareo eto fa mahasamihafa an'ilay palette tiako razaina hoe misy pigmentation ny sasany zany tsy dia ao tsara. Efa mariako anareo fa ohatra zao hoe ty tany manchol avidiko ty tany amin'ny TJ Maxx avidiko, samy toerana mivarotra authentique zareo fa à petit prix dia tsy mivoaka le anankiray. Ok, zay ny amin'ny ELF iny manaraka Modern Renaissance by Anastasia Beverly Hills, tena tiako be mihitsy koa izy ty fa nampiasaiko imbetsaka tanaty vidéoako tamin'ny Sephora ny fitanana anazy. Efa nataoko tamin'ny vidéo hoe tena izy sisa ny sisa ihany koa, rasange ohatra zao hoe Venetian Red ohatra zao, ito Venetian Red ito zao ohatra zao ny alaiko dia ataoko eto zany Anastasia Beverly Hills, zany ny accountony. Ohatra zao hoe Real Girl ohatra ny ataoko zany Real Girl. Hitanareo amin'izany ny accountony tena hafa mihitsy tiako be fa zany raha vao na dia mora na lafo raha vao tsara ny fivoakany dia tiako foana le palette. Farany fa tsy ny kely indrindra ity ihany maka ananako, ity ny menanako dia tiako be. Family friend
avy Madagasikara namianako an'ity tamin'ny 2015. Sahala am'izao ny paoziny a. Tsy haiko na mamokatra an'ity intsony maka zao, sahala am'izao ny paoziny dia misokatra manao ohatry izao misy. Hitanareo izany misokatra manao ohatry izao izy dia ity koa misokatra manao ohatry izao sy manao ohatry izao. Feno loko mahafinaritra be ato. Indrasonge reto maitsomaitso reto ny ataoko asehoko anareo e. Indrasokely amin'ny akikely koa matahotra be sao dia mijery ilay izy. Zany maka palette zany. Tony palette ohatr'izao tony tsara ho an'ny makeup artist satria misy loko rehetrarehetra tsy voatery mitondra palette maro be anao mandeha miasa fa tonga dia tony fotsiny dia efa mety. So ety orange be ity ny alaiko e. MAC Cosmetics. Tiako be izy tia za tsy mbola nividy MAC Cosmetics ao an-tenako zany a fa ny olona foana mame anako na mividy ho anahy dia sambatra be fa tiako be ry zareo. Bon, MAC Professional izy ity. Zay angamba ny palette amin'ny maso. Palette amin'ny maso reo satria za mana palette amin'ny tarehy ihany koa. Raha ohatra ka tianao hita zay dia afaka asehoko amin'ny manaraka fa misy morphia koa raha diniko. Misy palette morphiako zay adiniko any. Dia mbola misy palette Sephora adiniko nampisehonareo. Misy palette nalefan'ny olona taty amiko adiniko nasehonareo. Misy palette anankitelo sa efatra zany adiniko. Juvia's Place adiniko. Fa reo zany ny akabeazan'ny palette ko e. Ye. Dia reo izy reo. Misy ny tiako dia misy ny tsy dia tiako fa bon palette kianatra reo na zany ary. Fa zay aloha zany androany fa dia misaotra betsaka anareo rehetra izay nijery naharitra hatramin'ny farany a. Misaotra betsaka anao izay nangataka an'ilay vidéo enganeka mba afa-po ianao. Dia rapitso no vidéo farany a Vidmas amin'ny teny malagasy a. Fa dia mirary fety sambatra ho anareo sahady a koa mirary Christmas sambatra sy finaritra ho anareo rehetrarehetra. Dia azadino any amin'ny tafatafa amiko any amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra any rehefa tsy hita amin'ny YouTube dia any foana. Zay fa dia veloma daholo. Somary hafahafa ny fahazavana eto. Haiko na tsara ilay izy na ratsy fa atsomboko ity fa tena efa hariva be ny andro a.